Raivo, inona ny ataonao? Salama. Salama tsara. Mba omeko somme kely 500 ao haingankaingana haingankaingana. Ataovy 500. Ty ary. Ie. Hay, toa lasa kely izy izany raha olona. Efa mora be iny Raivo a. Kay ve ianao aty? Ieny e! Fa manao inona kay ianao? Miandry kafe aho, fa ela be ry ny kafe an'ilay olona. Fa kosa ke hijery kafe ko nga mbola ho elaela izany? Ie, ohatran'ny mbola ho elaela fa miandry kely fotsiny. Aleo aloha hamonjy an'i zalahy ireto tanimbary ary fa aza ela eo mahilika any koa ilay vary miaha ao. Ie, ie aa. Ao fa hisaka ao ny ananao ny mangazinao rehefa avy eo. Aa. Hay hay izy, hay izy teo hay. Hay. Aa. Atao 500 ty. Ie, ahoana ny volako? Aa, ameko ny androko fa tsara ny. Aza atao ela be ary ny volako a. Rahariva dia ameko. Zay no. Eny ary. Saika hoe ny ahy dia tsy hanandeha indray. Jerendry voloko. Efa hatramin'ny alakamisy hariva lahatra tany Ankiafira dia tsy miverina ny jiro. Alaky ihany aty an-tanàna. Maty aho ary le zanaka ahy a. Teo am-panetezana volo tany am-panety izy dia vita ny ilany, tapaka ny jiro, tsy mety hivoaka ny tranony ny jiro fa ao tany loza. Saika hisarona téléphone. Mpanao ahoana? Halako koa izany. Tena be ny prix. Ataoko kafe zany ty. Manaovana kafe vovony anankiroa. Mahafinaritra. Mbola mandrehitra labozia ihany. Hay labozia vidinao fa io anefa ho lany. Fa efa velona ny jiro. Aiza jiro miverina eo e? Tena masoko zao no nahita fa velona ny jiro, tena marina re zany raha olona fahotana mahafaty. Areto ary. Fa tsy mirehatra hatrany. Aiza asianao le vola e? Nanao kafe. Ty tena ho lasa adalan'ny kafe nefa rany. Anao aloha hiverina le vary fa tena mirehatra hoe jiro fa avy aminao dia vehivavy lehibe zao dia handainga. Hono hoa. Maka aty aho dia mirehatra ny jiro dia makany aminay aho dia maty ny jiro dia tsy hamino mihitsy ingahy Rainy hoe efa miverina ny jiro. Maty aho fa ny anay ataoko groupe fa zay indray raivo le. Loza zany raolona fa kivy. Ao raolona reto mba ataovy labozia anakiroa. Tsa mamerina entana efa lafo tsony anay. Ao moa raha mariva mba ray Tena tsa mety. Tena zay tsy mamerina entana efa lafo. Bedy ingahy Rainy ary raolona fa tsa hiala teto aho raha tsy solonareo labozia anakiroa reto ka. Tena tsa mety, tena tsa mety fa efa lasa iny dia tsy mety tsony fa mividy indray raha ohatra ka. Mafy mahitsy ny mahazo ny vahoaka ary fa. Sao dia mba anaovana dite au lait raha e. Ramaria. Fa angaha re ry ty raivo tsy lasa any an-dafy indray? Merci. Marenina. Fa aloha dia tena maiky anareo ty mihitsy ka. Raha hisotro kafe dia tena henjana. Maraina atoandro hariva. Dia mbola hitondra mody koa? Hitandroky. Ny anay an, bebe anay. 100 taona izy izao, latsaka kely fotsiny fa mbola velona. Amin'ilay fisotroana kafe ve? Satria izy tsy mba miditra amin'ny fiainan'ny olona. Merci. Mba salama, mba hanao haka vola azafady. Ohatrinona ny alaina? Ataovy 300. Manam-bola indray raha izany an. Mijerijery solde dia kay aho nisy olona avy nisy nandefa vola dia faly ery aho, fitahiana izany. Tsy haiko hoe taiza na taiza na taiza fa ny eo tsy lany, ny eo tonga ihany. Solde insuffisant io raivo a. Inona dikan'izany? Tsy ampy ny toe-bolanao. 39 300 io misoratra io. 950 ny eo Raivo a. Fa reo misy zéro be da be reo ve tsara anareo manko? Virgule zéro zéro madame Raivo a. Dia tsy mahazo aho zany? Tsy mahazo anao fa 3000 ny azonao alaina amin'io. Fa mba famitapitaka koa anareo aloha hitady taxi foana hafa. Ie, ataovy ato filaroana kely. Ao. Sao te izay. Ao. Malemy be io. Sao te Fa maninona azy no akoho? Ka satria izy spécial anazy satria izy tsy mihinana hen'omby. Ay ianao tsy mihinana hen'omby? Azafady, za koa tsy mihinana hen'omby. Tsy fantatro e. Ie. Azafady e. Tsy mihinana hen'omby aho. Tsy mihinana hen'omby kosa aho. Sy ary. Inona io? Tsaramaso satria ianao milaza fa tsy mihinana hen'omby. Ko maninona ny ahy tsy mihinana omby e? Akoho be nefa ny anahy tsaramaso omeny ty. Ny ahy koa ika fady hen'omby e. Ka iza efa niteny mialoha? Andriamanitra. Azafady mba avereno ilay hen'omby teo dia ho entana io tsaramaso io. Ho entana io tsaramaso. Avereno ilay hen'omby ka azafady. Ilay hen'omby e! Ilay hen'omby. Taraiky be mahitsy. Tsara e. Mazotoa a. Mazotoa. Aina. Any anao ilay valopy. Azahoa toerana ary ianareo mianaka. Misaotra dokotera. Iza no marary? Izy no marary dokotera. Inona marary anao? Ny lohany, ny kibony, ny vatany iray manontolo. Tout le monde! Firy taona ialahy izao? 15 taona izy dokotera. Ka izy io tsy miteny? Miteny izy. Hay miteny io. Etsy ary aloha jerena kely ianao. Ary ianao izany ohatran'ny tena voa mafy reniny a. Tsy maninona ka, tsy maninona dokotera. Fa inona izany kohaka anao izany? Mihetsika indray ny bekaham mama le. Avy any amin'ny hôpitaly aho io. Dia nanakory dadabe ao? Hozy dokotera hoe efa tsy ary ao amin'ny urgence intsony hoe izy. Vay. Any amin'ny morgue hoe, efa nafindra any amin'ny morgue hoe. Ah. Dia hoy tsy haiko hoe alao aloha mba jereko izy. Dia tsy mety aho, tsy haiko hozy dokotera fa vao izao mahitsy izy no nafindra any. Dia hoy aho hoe ary alao ary aloha hody raha izany hahandro vary. Dia maninona raha mba hamonoana akoho anankiray izy mba hakana ranondranony kely ho an'azy any a. Alao aloha aho hikarakara kely an'izay fa Taraiky be mandeha be koa ny fotoana. Ahoana re Randriamanitra ny hazavako an'ity hoe inona izany atao hoe morgue? Jereo ity havendranana. Ao aby ve? Ie! Asolo tsara ilay tsiparifary fa ataontsika vary ketsa io a! Raha izao vao hita dia mbola be baikobaiko ndraiky io sy hatrany tsy hahafantatra hoe makay sa makay. Fa anareo izany tay a! Nandeha nijery laoka tany an-tsena aho. Mijery laoka, mijery laoka nefa eh, izao izay laoka hoentinao eo akoho. Efa any an-tanàna re. Be fikafika tsy hitako mihitsy hoe makay isan'andro dia manaraka. Leza leza iny ramose za. Iny mahitsy no nahavariana anao. Ela nendrasako an'iny. Ie. Tena androany. Ao re raolona. Ao anareo teo. Androko mahitsy ry tsy nahitany maty androany. Avelao aho ah. Ao le vary atao. Tratrako amin'izay. Leza leza. Vokatra izy izany Raivo a! Ie! Mba nety izy tamin'ity taty fa fiainana an'i Jesosy. Tsara ve tsy betsaka indray izany ny sadabarin'ny pasitera? Neny a! Neny a! Inona? Anay misy devoir dia manome karazana biby folo e. Zay devoir anareo? Karazana biby folo? Ganagana dimy. Omby anakiroa, akoho telo, zay. Zana zay soraty. Karazana e. Efa hoe karazana biby folo. Kay ve? Ganagana dimy, omby ray, akoho roa, kisoa roa. Zay dia vita. Akoho, akoho fa misy zavatra ny tarehinao. Akoho. Akoho fa misy zavatra. Lala mandeha any. Oay le ty maty aho letsy le masira, very letsy ny volany. Tena sao dia velona matakaloko ny tenanao Raivo a? Eh kaky. Ao, mampamandry letsy le masira. Ese.